Tsenan'i Mahabibo, fantatra ny hoe tsenan'i Bevoalavo, satria dia rano maloto sy fofona maimbo ary loto miparitaka etsy sy eroa manerana ny tsena. Omaly tolakandro, tonga tato amin'ny tsenan'i Mahabibo ireo vahiny nolazaina fa anisan'ny mitantsoroka tamin'ny fanamboarana ny tsena sy ireo tsena lehibe telo eto Mahajanga. Vokatr'io, tsy maintsy noterena noho ny fanadiovana ny tsena araka izany ireo mpivarotra, andro maromaro mialohan'izay. Etsy andaniny, ny fanesorana ireo mpivarotra mivarotra manoloana ny tsena. Notakian'ny lehiben'ny tsena ny tokony hitazonana hatrany ny fahadiovana ato amin'ny tsenan'i Mahabibo. Manomboka amin'izao izany ny mpivarotra dia tokony fanadiovana aloha ny zavatra voalohany satria ny zavatra varotrantsika dia mila madio ary ny fahadiovana ny avarotra voalohany satria io izany no jerevan'olona ny fahadiovanao mpivarotra aloha izay vao ny entana amidinao. Miantso ny kaominina araka izany ireo mpivarotra mba handray andraikitra amin'ny fanadiovana ny tsena fa tsy filana dera amin'ny vahiny fotsiny ny fanerena azy ireo. Tianay le fahadiovana zao fanentanana nataondreo nataondreo anay zao tena mahafinaritra anay, tena malalaka be ny lalana mandeha ato an-tsena ka noho izany tokony tohizana foana io lalàna io fa tsy hoe lasa le mpiandraikitra de miverina amin'ny laoniny ny zava-drehetra. Tokony tohizana io amin'izay mahafinaritra be ity bazary Mahabibo ity. Anisan'ny takian'ireo mpivarotra ihany koa ny fametahana ny takamoa ato amin'ny tsena izay saika maty sy tsy mandeha intsony sy mba hampalalaka ny fidirana ato amin'ny tsenan'i Mahabibo. Fa indro kely mangataka ny commune anle jironay ato fa tena be dia be, tena angamba any antsasan'ny Manila mihitsy zao sisa no mirehitra fa maty daholo ny ankamaroany, dia ny any ambony any mba jerijerena ihany koa le tafo fa efa manomboka arefesenina angamba iny amin'ny sisisisiny iny ka mila loko koa ngamba izy iny. Dia io amin'ny arabe amin'ny sisiny devan'ny tsenanay koa, posiposy fotsiny no tena milahatra eo na hidiran'olona ato anaty tsena ary tsisy. Fa mangataka izay mba hiala eo ireo posy ireo. Anisan'ny manana ny maha izy azy raha ny eto Mahajanga ny tsenan'i Mahabibo. Andrandrain'ireo mpivarotra mba tsy atao fitaovana hakana laza ho an'ny tompon'andraikitry ny kaominina ireo mpivarotra fa mba ho hisy hatrany ny fandraisana andraikitra.